Has English been difficult for you to learn in the past? Salama toltikio, falme rabatike. Ambany be le hira teo ny voany fa ovaitsika le izy ovaitsika ny hira iny ihany fa aza matahotra nareo. Salama toltiko davara.
mandamina ny fiainako androany. Hay ny tompo eny ainy manafaka amin'izay nonjoa lazao mafiaby eny ainy tena hay manao mio izay nofisy eny ainy manao ho atsika rehetra nanenina mitranga nanenina mandavy eo amin'ny fiainana samika fa hainy Jesosy mamany zavatra rehetra hainy Jesosy manova ny zavatra rehetra izay tsy hainy olona atao hain'Andriamanitra hain'Andriamanitra ny manova ny fiainana hain'Andriamanitra ny mamonjy anao hain'Andriamanitra ny manafaka anao hain'Andriamanitra ny mahatanteraka ny fanirianao Halleluja. Eny ary fanomeravantsika rehetra amin'izao andro alahady mba manomboka misy masoandro aty aminay ary azo tenenina angambany hoe tonga longa amba le printemps raha tokony tena izy satria masoandro ihany ny orana avy ihany koa tamin'ny nandritry ny herinandro zay ny tempety mamely sy ny karazany bref ny gripa zany mamango faran'izay mamango ny atsika zao mba manome température douce ihany satria mba misy hatrany amin'ny indraindray mahatratra 14 mahatratra 12 ohatran'izany fanomeravantsika tokoa miondrika ampanajana ohatran'ny mahazatra potratroka moa zany no ilazako azy asorina ity solomaso ity izy ity manko somary ohatran'ny mijery maizina zay le dala photobrone de ampidirina le mazavazava kokoa de andao ary androany tsika de resaka momba ny manahirana be dia be zany ny zavatra mitranga amin'le firenena satria firenena tena mikorotana na ara-pitondrana na amin'ny fitondrana amin'ny fiarahamonina zany na ny fitondrana ny fanjakana na ny
Rehefa hoe tena hoe fitondrana zany na fifampitondrana koa ary angambany a, tena mikorotana tanteraka ary potika tanteraka le firenena raha izay ny ilazana azy a, satria tsisy mihitsy na hoe eritreretina hoe mba mety masoandro isokatra ho an'ny malagasy ao anatin'ny zavatra mitranga rehetra. Anisan'izany ny fafahana mividy na ny pouvoir d'achat, ny fafahana miasa na ny accès aux emplois, ny inona izy teo, ny chômage mitombo dia mitombo, ny tsy salama, ny maty noho ny tsy fisian'ny couverture sanitaire nécessaire, na hoe manam-bola ara noho ny tsy fahampian'ny fanafody ny fahatongavan'ny fanafody ara-potoana any amin'ny hôpitaly, satria le hôpitaly zany dia hôpitaly fotsiny fa ny vahoaka dia sady miatoka ny fanafodiny no mbola izy ihany koa no mandeha mitady an'ity rehetrarehetra ity ka dia manahirana le fiarahamonina sy ny fifampitondrana ao Madagasikara. Ka ny androany tsika dia resaka momba ny hoe ahoana tokoa moa zany satria ny amin'ny tratrasika zany fitarihan-tsaina zany anisan'ny tena hoe kinga mihitsy zany reto polisy reto a. Tsy natao kritikavana le izy fa ameliorer an'le service a. Tsara aloha zany rehefa masaha manao publication na olon-dratsy ohatran'ireny mba ahafahana mitandrina sy mampitandrina ny vahoaka malagasy hoe tandremo ihany tony, fadio tony, ialao lavitra tony sy ny karazany. Kanefa na izany na tsy izany a dia ny manahirana an'le zavatra mitranga ao amin'le firenena malagasy dia ny fisian'ny mizana tsindrin'ila. Misy ny azo aseho amin'ny ireny tambazotran'ny polisy ireny ary misy ny tsy azo aseho. Ho hazavaintsika ny amin'izany hoe ahoana kosa zany ary ahoana ny fomba fisehony. Averitsika hiresaka momba ny malaza moa zany zao rehefa vita ny Imbik Gety dia ho avy ary miresaka ary lasa resaka any amin'ny dans les chaumières hozy izy ny malagasy na dans les coulisses hozy izy ny vazaha manko hozy ny vahiny na dans les coulisses hoy ny vahiny ihany koa, ny resaka premier ministre Tsay Christian, ny resaka ny organisation amin'ny resaka lobbying izay apetraka andriamatoa Tsay Christian dans les coulisses ao anatin'ny réseau izay apetrany ka ahafahany raisin'le filoham-pirenena. Ary ny zavatra tsapa dia ary samy mahatsapa an'izany daholo indrindra ireto TGV hirangirana satria raha tiatsika ho fantatra dia tena tezitra amin'izao fotoana izao ny ankamaroan'ny TGV ary misy andraso aloha itiako ity bokitra ity zafaditoka. Ary misy amin'izy ireo raha tena efa mahasahy miseho ary efa mahasahy mangataka mihitsy hoe tokony any amin'ny coulisses zany no teneniko, mbola tsy tafakatra any amin'ny andriamatoa Andry Rajoelina satria andriamatoa Andry Rajoelina tsy eo manomboka miakatra amin'ny feo hoe tokony asorina mba misy ny turnover zany amin'ity nga premier ministre ity satria dia tena premier ministre tena farany matanjaka mihitsy izy raha ny pouvoir omena azy tao anatin'izay republika mijoro sy mitsangana tao Madagasikara izay. Ary eo mihitsy ny mahalasa saina ny rehetrarehetra hoe fa dia voatazon'ity premier ministre ity aiza ho aiza amin'ny vatany andriamatoa Andry Rajoelina no dia sady misy ny fijanonany ela ary rehefa tena dinihana dia
tsy miaro ary tsy mahatanteraka ny zavatra tena tediavina Andriamatoa ny firenena sy ny andrasana aminy ity premier ministra ity. Ny zavatra navaliko moa rehefa miresaka ny olona de hoe matoa izy tazomin'la Rajoelina eo, matoa izy tazomin'ilay filoham-pirenena eo dia atokisany angamba amin'ny fahatokisana. Kanefa ny raha ataon'ny fahatokisana hoe mahavita ny asa sy ny hoe mety mahatanteraka zato isan-jato no misy ampanaovina azy, tsy mino aho fa ny zavatra fantako sy hitako de tena sahirana Andriamatoa Andry Rajoelina hanala any Andriamatoa Ntsay Christian. Maro ny antony ka izay no no iresahantsika sy andinihantsika ny resaka sy ny ady hevitra hifanaovana eto. Mazava ho azy araky ny filazantsika hoe émission vivante ity et participative, afaka mametraka hevitra nareo. Ao moa manoratra amin'ny MP mandefa renseignement hoe vérifier to ny Andriamatoa Fleury, de rehefa vita ny resaka Ntsay ho tarititsika tany amin'ny tantara, satria tsy maintsy tsara ihany koa fantatrareo hoe izy zany Ntsay Christian zany, ary ny tena nahatadiavako azy de tamin'ny nandroahana anazy tao amin'ny Solima tamin'izany andro, satria ny tena anisany nanao ny argumentaire sy ny stratégie nanaovana an'izany. Iresaka koa tsika amin'ny fanindroany ny momba ny publication nataony Cour des comptes miresaka dépense ny fomba nandaniana ny volan'ny Covid teo amin'ny fanjakana, na ny marimarina kokoa ngamba ny teo anivon'ny présidence, satria ny présidence no tena tompon'andraikitra raha tsy ilaza aho hoe zato isan-jato tamin'ny fanapahan-kevitra rehetra tao anatin'iny Covid-19 iny, dia andao hoe par l'intermédiaire amin'ny ministèren'ny finance dia hatrany amin'ny 74% ny budget na ny fanapahan-kevitra tamin'izany dia ny présidence ny tompon'andraikitra tao anatin'izany. Ho azavaintsika ilay izy, mbola tsy hiditra lalina aloha tsika fa ataontsika analyse globale, fa rehefa tonga le fidirantsika lalina amin'le kipitsipitsony rehetrarehetra hoe ty voly ty nankary de ianona nankaty de ianona nihinana azy de ianona an'izao, de amin'izay fotoan'izay nareo mila miheno tsara, ary mila miheno tsara koa ny mpiasam-panjakana hoe na ianareo mpiasam-panjakana ary dia mijery baolina, mijery flora fotsiny eo anatrehan'ny zavatra mitranga. Fa milaza anao ny sujet Andriamatoa Razafintratafika Katsiory, raha manahirana anao ny filazako hoe zao na izao amin'ny resaka RAESA sy Maître Alain na ny resaka fanaovana volamena de afaka tsy miheno any ianao. Sahirana fotsiny ianao manoratra eo fa tsy mi-influencer anahy ny zavatra teneninao. Toizako ny lalako. Décision tamin'ny 21 avril tapahany teo anivon'ny présidence no nilégiférer ny resaka fanapahan-kevitra na ny fomba fanaovana engagement ny vola tamin'ny Covid-19, ary izay zavatra izay tokony ho fantatro zay. Marihana fa ny publication nataon'ny Cour des comptes vao manomboka eto, izay nataony par le biais ny ministèren'ny justice, dia nanaraka ny tsy hoe torohevitra fa na hoe recommandation fa tonga de hoe instruction ngamba ny itenenantsika azy, mba tsy ilazana azy hoe baiko avy any amin'ny banque mondiale hoe tsy maintsy publienareo ho fantatry ny vahoaka malagasy. Taloha manko vitan'ny conférence de presse fotsiny
ery ananiny ery dia satria zao raha mijery aho zao amin'ny sitan'ny Cour des comptes amintsika miteny zao verifieko any fa tsy nahita aloha fa mety ho diso aho kanefa na aiza na zany efa miparitaka le izy efa naparitaka matetika de ny olona censé no mijery sy mamaky anazy ireny fa anjaran'ny relayeur d'information na mpanadiady na ny mpampita vaovao fotsiny zao tsotro zao no mampita anazy ireny any amin'ny vahoaka ka mampahafantatra ny vahoaka mba tsy ho tompotrano miono ny vahoaka amin'ny zavatra mitranga amin'ny firenena. Eny ary da hoaritsika andeha. Ny tondrako ny teny de ny hoe ny anoloako azy ary tatasika ho ny fitarihan-tsaina le izy hoe col blanc sy ny petit peuple zany. Ny ministéran'ny polisy sy ny ministera moa reny sa secrétaire d'État tsy haiko fa ny gendarmerie sy ny polisy no resahako eto satria zavatra mampagaga dia tsy hoe mampagaga fa ny zavatra miseho tsika moa zany de milaza foana hoe misy ny fanavakavahana eo amin'ny fiarahamonina malagasy ary tena misy io. Moi je vais dire plutôt oui, y a des gens qui pensent tout bas que moi je le dise tout haut. C'est vrai parce que le izy takan'ny tongo vakivaky sady marary no mahamenatra ary matetika ny zavatra anafenana an'ireny zavatra ireny de efa misy opération médiatique mihitsy avy amina groupe politika milaza sy manazava hoe inona ary ny idiran'izany, inona ny idiran'ny parasy, inona ny idirako amin'izany, efa taon-jato zao tsika tsy misy an'izany intsony fa par compétence na ohatran'izany ny zavatra miseho. Zao raha par compétence tena miala tsiny tompoko raha ilaza aminareo hoe voamaly fotsiny aho zao niresaka tamin'olona rehefa avy namangy fahoriana tany Maubeuge rehefa avy tany à Bruxelles dia misy fianakaviana zao ohatra hoe illettré ny ray aman-dreniny ary niteraka sivy fa samy tafita daholo lasa dokotera, professeur, pharmacien, ohatran'izany le taranak'ireo olona ireo avy any amin'ny faritra zany. Ary tsy vitany hoe avy any amin'ny faritra fa raha ohatra ianao amin'ny toerana hoe alohan'ny atongavanao any am-pianarana de mandeha tongotra 6 kilometra, 10 kilometra ary indraindray isan-kerinandro vao mody dia mba tolagaga ihany ianao mieritreritra hoe sady zanaka illettré tsy voaindray mandeha na ianao an'izay raha ohatra fotsiny hoe hien'ny tantaran'Andriamatoa Ravelonarivo de ho gaga ianao hoe Ravelonarivo général ancien premier ministre tsika de ho gaga ianao maheno hoe nandeha vinty, nandeha tongotra amina kilometra maromaro ary ody Akavatsy isan-kerinandro Akavary niaingiany zany olona zany ary nahatafita azy. Ry Bettina Bruno maro izy ary tafakatra ary tafavoaka tao anatin'izany atao hoe sehatry ny fianarana sy ny fampianarana. Ny tiako lazaina hoe sarotra kokoa ho an'ny olona avy any amin'ny faritra no tafita sy tonga manam-pahaizana. Zah zany tsy milaza an'ireo le aoka re reo olona tena ohatrany hoe
Ozy nareo hoe fleury ngambany mety tsy tia merina. Tsy any le izy tompoko ary fonako tanteraka aminareo mihitsy. Teny fonako tanteraka aminareo za merina tompoko. Fa ny zavatra tena ni-impressionné anahy ary tena gaga aho hoe ny ankabeazan'ny malagasy miasa any aminaza dia malagasy avy any amin'ny faritra. Majunga, Tsimihety, Sakalava, telo lahy izy ny hitako tany, de vehivavy anankiray, fa tsy nahita avy ao Antananarivo. Ny any amin'ny Banque mondiale, maromaro ny avy any amin'ny faritra, misy ihany koa ny avy ao Antananarivo, fa raha ohatra raha ny tarina de mbola hoe Antananarivo, Antsirabe na ino ty izy teo, ino ty Soavinandriana. Vitsy le hoe Antananarivo, tena hoe Antananarivo renivohitra hoe Andravoahangy na Ambondrona ohatran'izany. Ny zavatra tiako lazaina de zao hoe ny mpitondra am'izao fotoana zao dia mpitondra raha ny fahenoana azy dia avy any Fianarantsoa. Angamba ny tany no ny fantatra aloha zany de hoe tao Antsirabe Andriamatoa Andry Rajoelina miteraka fon'ny papany akademisiana. Fa rehefa jerena zany le tantara sy analizena dia misy fianakaviana Andriamatoa Rajoelina any Fianarantsoa, de ao no milaza hoe ny fototra ny angiany Andriamatoa Rajoelina zany dia Fianarantsoa. Fa za moa tsy afaka hiditra am'izay fa na aiza na atrany afovoan-tany ihany koa zany ho plateau zany. Fa ny zava-misy tompoko, tena miala tsiny am'teny voahilikilika ny zanaky ny faritra ao anatin'ny fitondrany Andriamatoa Rajoelina. Raha tsy hijery fotsiny ianao ny any amin'ny présidence, nisy olona izay nandalindalo tany amin'ny présidence tany, dia rehefa nandalo tany amin'ny présidence tany de gaga izy fa olona iray ihany no olona avy any amin'ny faritra no anatina sekretera, no anatina sekretaria jeneraly anankiray. Fa sisan'izay dia afovoan-tany avokoa. Gaga ozy izy. Olona ray ihany ny avy any amin'ny faritra, hitako tao ary gaga ozy izy. Rehefa jerenao ny soratra ary niady hevitra momba an'izany aho teto hoe, tsy hoe niady hevitra fa tena niady hoe soloy io gouvernement io, fa ahoana kosa ny zanaky ny faritra no strapontin no menareo azy. Nitonomoko tam'izany Andriamatoa Roberto Tinka, raha nisy ny tena nitolona ary nampandany an'Andriamatoa Andry Rajoelina ary tena atao hoe mivaritsaina mihitsy de ny zanaky Tiliara. Tao anatin'izany l'idéal-san. Mba tsy hanononana ny Andriamatoa Tinka rery. Andriamatoa Tinka sy teny nandany vola mihitsy, zay naisaka ohatran'ny tsy mpirindry fotsiny kipino ho questeur mba nangatahany sy teny tsy momena azy de naisaka. Zao sy teny lasa ohatran'ny hoe vavalin'le fitondrana dia atao daholo ty atsangatsy amanorana rehetra ty. Niady an'izany tsika kamo teto, niady an'izany ty fandaharana ty, isika mpanaraka hoe tsy mety kosa le discrimination, misaotra madamo Limby, fa mba meo ny anitra ho azy ny zanaky ny faritra.
miseho zany amin'ny alalan'ny fanilikiliana ny fandroahana tsisy indrafo ny zanaky ny faritra. Na inona lazaina tsy responsabiliten'ny premier ministra irery zany. Fa rehefa mandany filoham-pirenena dia tsy tanteraka zany. Zany hoe miakite la personne qui acte à la fin la démission ou le limogeage d'un ministre, c'est le président, malgré les recommandations et sollicitations du premier ministre. Ary eo mahadanjerosy an'le resaka satria eo mahatonga an'le hoe manana influence ngeda be am'le filoham-pirenena le premier ministre ary mahavita misakra mihitsy na de hoe toute une série de limogeage sans pitié am'zanaky ny faritra ny zavatra miseho eo amin'ny fampitondrana sy ny fitondrana. Raha eo amin'ny vitrine ny fitondram-panjakana zany de zay ny zavatra miseho. Fa hidina ambanimbany kely tsika zany hoe am'le resaka vahoaka indray de misy formana discrimination, zay discrimination un peu plutôt du moins plus ou moins économique et faciès aussi. Rehefa raikitra ny akisambotra na fisamboran'olona dia mailaka ary kinga de kinga ny pôlisy na ny gendarme mamoaka sarin'olona rehefa olona tsy de manana andraikitra lehibe loatra eo amin'ny firenena. Rehefa olona tsisy miaro eo amin'ny fiarahamonina ary rehefa olona tsy afaka manindry amin'ny lafiny rehetrarehetra na ara-bola na araka pouvoir na araky ny vatany na ny puissance ny tenany fotsiny dia rapida be ny fivoahan'ireny eny amin'ny tambazotra ny pôlisy sy ny gendarme. Ary ny ao moa rehefa mandeha ny fitsarana de misy amin'izy ireny ndraindray raha telo, efatra, dimy ny voasambotra de misy hoe relaxer noho ny fisalasalana. Nefa le olona na de nitakonana ary tery anany na tery ny tarehany de misy malala eny amin'ny fokontany, eny amin'ny toerana misy azy ireny hoe hianona eo. Ohatra zao anisan'ny scandale anankiray le resaka Boiron moto, mivoaka ny olona miteny hoe aiza ny porofo ahafahanareo miteny fa ny zanakainy nanao an'ireny, ny anadahinay nanao an'ireny ary narombotra ny olona le izy satria samy dokotra. Za moa tsy hidra hoe marina ve reny sa diso hoe reny tokoa ry zalahy ve sa ahoana. Rapide ary tena hoe vitesse d'éclair mihitsy le fisamborana an'le ny famoahana amin'ny tambazotra amin'ny karazana malagasy ohatran'izay hoe andao tsy antsoina ohatran'ny hoe andao ngamba ny antsoina hoe malagasy de troisième zone e. Satria ny ao amin'ny deuxième zone ohatran'ny manahirahira na an-dalahy ihany satria ao sady misy manana relation any an-tampony be izy any ambony no izy ihany koa eny amin'ny fiarahamonina manahirana mamoaka azy. Fa le ato amin'le troisième zone zany tena tsisy sentiment mihitsy ary tafidy ao anatin'le troisième zone ny opposition. Zany hoe tafidy ao anatin'le malagasy tsisy dikany zany raha izay zao no hoe mandeha na miseho dia tsy mamenatra ny fitondram-panjakana na ireo mpiara-miasa amin'ny fitondram-panjakana ny mandoto anay any amin'ny mandoto ny tenako ohatra any amin'ny gazety na any amin'ny Aina Aman-jery ary io tsy misy
hoe na ny amin'ny gazety ary tsisy resaka respect de l'éthique fa tonga de mamasapasaka fotsiny zao satria misy miaro ary misy mindray petrapetra am'ireny fanaovan-gazety reny. Araky ny teneniko foana hoe raha hiresaka ianao la vérité anie fantatrareo fa ny Ngara Vatomanga e. Raha hiresaka ianao gazety ny hitako hoe gazety hoe manana etika zao sy mba hoe manana minimum d'éthique mirespecter an'zany atao hoe tena hoe fanaovan-gazety. Indraindray aloha misy tsy mety ihany nataon-draharaha fa ny Midi Madagasikara zao dia manana etika ary ao anatin'izany ny Express Hebdo dia eo no tonga de fantatrareo ny tiako tenenina hoe na ny TV Plus ary lasa mivara lila am'zao fotoana zao satria efa maka parti amin'le côté an'le fitondrana. Ary zay foana ny ilazako hoe fa maninona ary ny La Gazette ny sa tonga de sa be mihitsy mamely olona tsisy respect-ana etika intsony satria misy olona miaro izy ary efa lazaiko anareo hoe taky ny Salaka sy le zavatra Andriamatoa Laura Rasoaharo sy Ngia Mamy Ravatomanga ka zay no tokony tsy hampagaga hoe raha olona ohatran'ny tenanay zao zany no petahan'ny fitondram-panjakana tsy voatery hoe fitondram-panjakana akory fa ny olona ohatran'ireny dia tsy mampagaga zany satria manitikitika ny anterehan-drareo. Eo zany le izy zany hoe misy karazan'olona zany tonga de pihana mandendeha be any moa le hoe petsay tonga de pihana zany le karazan'olona ireto le malagasy antsoina hoe troisième zone ary tsy ananana antra mihitsy. Tsy izany no miteny hoe raha rehefa miteny an'io hoe rehefa miaina ao anatin'ny atao hoe monde politique ianao na vous parlez de la chose publique, vous n'avez plus de vie privée. Kanefa na izany na tsy zany alohan'ny resahana ny vie privée an'ny olona, ianao koa ve aloha mba madio? Ozy ngia tsy tadidiko le niteny an'iny vao même pas 2 mois zay. Raha andeha hieritreritra ianao ozy izy hanadio ny zavatra eny an-dalambe sy ny vahoaka de mba fafao aloha ny eo an-tokotaninao ozy izy. Dikan'izany diovy aloha ny tokotaninao, diovy aloha ianao, zay ianao vao lasa mitonatonana mandeha mampianatra olona na mananatra olona, manao moral olona. Fa raha ianao aza faux plat de tokony akory tsy hiteny ianao ny amin'ny olona. Mivoaka am'ireny ary tsisy antra mihitsy am'ireny am'ireny gazety reny ohatra hoe mivoaka i Rahanina, mivoaka Rahanina, tonga de le sarin'le olona mipotsaka devant eo. Zaho a contre ny hoe censure, hein. Dès que vous parlez de la chose publique, vous êtes contraint et vous-même, je dirais même, exposer même votre vie privée, exposer ianao publiquement ary atsikafon'ny olona jusqu'hatrany amin'ny moindre recoin ny fiainanao raha ohatra ianao tsy modely ao anatin'ny tokantrano. Zay aloha ny tokony règle de jeu zany am'zao ère moderne zao. Kanefa raha dinihana zany le izy any amin'ny fiainana any Madagasikara de mbola tsy tonga am'zany tsika. Kanefa na izany na tsy zany efa misy fanaovan-gazety mandeha am'zany. De manontany aho hoe tifitra de mitifitra zany le La Gazety. Misy olona ho aho mba tsy hiarovako olona zany de tsy hanonona anarana fa maromaro izy ireo. Takan'izany koa ny Free voapala am'ireny. Fa raha ohatra ve
nareo reny ohatra fotsiny la gazety idiran'ny olona ny vie privé an'iny dia lola raha somaro mety ho tatan'ny lola ve satria lola koa ne tsy modèle il n'est pas si parfait que ça qu'on le pense avoakan'ny olona mety atato ve le bandy zany hoe ianao zany raha miditra dona mandona mety atato dona koa ve satria misy olona karazan'izany mamely olona izy fa rehefa tratra ao amin'ny haingom-batony izy zavatra fa ny réaction de ohatran'izay tony le ministèran'ny polisy na ny secrétaire d'état ny tsy le tompon'andraikitra akory ny teneniko eto fa le administration en général dia mamoaka mihitsy raha vao ohatra hoe malagasy troisième zone zany y compris ny opposition zay orchestré miaraka amin'ny fanaovan-gazety fa tena aiza hoe zany col blanc aty amin'ny ilany zany aty amin'le malagasy le petite gens vao soupçon fotsiny et tsy rarahina zany hoe d'un coup de chiquenaude de on élimine les gens efa tonga de efa affiché tonga de accusé avant que la justice ne soit faite ary le tompon'andraiki-panjakana mihitsy no mifavoriser an'izany système zany tena zany système zany moa zany ngia systémique tadidinareo ve nitaritaritana an'le olona candidat présidentiel nitaritaritiny ohatra nitarika sanatriny zany hitanareo le hena manta avy amin'ny vonoiny reny adiniko moa ny anaran'le zandrilahy iny hoe tsisy antra mihitsy satria hoe tsy atahorana fa raha ohatra zao hoe takan'ny Alain Ramarsona midina eny an-dalambe zay fantatsika ihany koa ny défaut sy ny qualitén'izany olona zany de tena miangavy mitalao mihitsy le gendarme pour ne pas dire hoe soumis laza aloha ny fiantsokan'le systémique moa zany mialatsiny monsieur laza le anaranao tokoko tsy tadidiko irako tsy ny be deaibe satria tsy atahorany ngia laza de taritaritina sanatriny zany re olona ohatry ny elika fa misy olona midina eny an-dalambe na mikitika amin'ny volondohany ary za moa tsisy tsahany tafiky afahanareo mahita zany hoe tena misy ohatra zao Berija tena mialatsiny tsy maintsy lazaina un moment à un autre hoe tena ianao miteny an'izany andriamatoa Erasolona fa tsy iainanao le izy de moramora aminao ary ny tena gravy amin'ity zavatra ity de zao rehefa mihaino an'le olona rehefa mijery an'le olona manoratra sy manohatra an'le hevitra ianao de olona avy amin'ny faritra afovoantany daholo zany hoe le misy parti zany am'le olona faritra afovoantany tsy te hampivoatra mihitsy ary tsy te hiresaka n'io débat io satria makarary azy io makarary azy le traitena hoe vous êtes des racistes encore pire des tribalistes or au contraire le fait d'en parler dia efa manala an'le tsindrona ho an'le olona victime le izy nisy fanontaniana tamin'ny Facebook nandehandeha tany hoe mba toy izy io ny hevitrao amin'ny hoe fanavakavahana hoe zanaka zao tsy avela manambady zao nandeha be le toalina amin'le resaka ary tena misy zany ka eo zany le fiarahamonina sy fomba fampitondrana eo amin'ny fiarahamonina malagasy
Ka liretsy. Ka liretsy. Raha atao hoe tataka ny vavako, ka hoe baoritra de efa ela ny tataka. Satria atahorany ny gatsay. De kena daholo ty kaprisin'ny gatsay ty. De mety hiteny amiko nareo tsy hainy avy any amin'ny faritra. Azafady. Mety hisy meriny tsay. Aza adino zay. Mety hisy meriny tsay. Fa tsy izay ihany hoe mandeha koa aveo le hoe malagasy atahorana. Deuxième jaune na première jaune. Fa troisième jaune tsy atahorana. Satria tsy hay tafiditra ao amin'le malagasy atahorana. Malala secret d'État. Malala ny secret ny doublon. Malala ny secret ny Nandanina ny Andriamatoa Andradralina. De sarotra ny manala azy. Oui, satria Andriamatoa Niajo Andriananarivelo de Armada azy zay niditra tao anatin'ny IRD isika rehetra de Andradralina. Sarotra ny manala azy satria malala secret. Ary tsy mamenatra ny Niajo Andriananarivelo ao anaty Conseil des ministres no manadro sy mamaly any Andriamatoa Andradralina. Tenenina amintsika menakavy de zao hoe marina ny teninao Andriamatoa Rasolona raha ohatra ka hoe isika voatany no manohatra ny tenen'le fitondram-panjakana hoe mba tsy mety kosa zao fa afa-baraka izay afovoatany. Afa-baraka izay merina satria izay tsy mpanavakavaka. Izay ny rôle tokony jouentsika fa tsy hoe miafina mialokaloka amin'le hoe raha izany ny resaka entinao, adihevitra entinao, de tsy mandroso mihitsy. Ianao no tena tsy mandroso tompoko. Ianao no tena tsy mandroso satria izany zavatra izany no manakana ny fampandrosoana eto Madagasikara. Mba azonao an-tsaina ve reny tenin'ny Andriamatoa Brunel reny hoe Antananarivo zany vatsianao foana ny zavatra mampety satria ny Antananarivo ny eritreretinao ho elektoranao. Zany anie ny dikan'ireny e. Fa aza adinonao fa izay tany amin'ny faritra no nampandany anao teo. Izay any amin'ny faritra nefa ny distrika roa telo izay mifanakaiky eo tsy mifandray akory satria tsisy lalana. Mihaino fotsiny nareo de manière primaire mais sans vraiment réfléchir hoe inona ny tian'le olom-boafidy tenenina. Tady biblioteka anao misy eto Antananarivo. Tady GT-davinao misy ao Antananarivo. Fandany anao makany Kongo. Mandrapatonga anao any Kongo, raha tsy maty anao efa valaka ihany a. Ndany anao makany Dego amin'izao fotoana izao. Mandrapatonga anao any Dego raha tsy maty anao valaka ihany a. Maly moa ny tenanay zany de nandeha niala teto Frantsa. Teo amin'ny 300 km teo no natao. 370 ny aleha zany. De niteny zao hoe raha tany Madagasikara iny zao savilaina ihany tsika. Zany hoe aller-retour zany 700 km. Savilaina ihany tsika. Kanefany mba lalana. Raha ohatra anao zao makany Majunga dia potipotika daholo ny foto-drafitr'asa. Lalana mivoaka Majunga no mba hoe lalana tsara. Fa rehefa tonga anatinatiny anao, hitanao ny fahorianao. Misy mametraka amiko moa hoe nakaiza ny vola ny fond routier 600 milliards izy teo sa ohatrino Ramose. Mba ahafahanao malala hoe misy zavatra tsy mandeha amin'izay laoniny. Raha ohatra ianao te halala Andriamatoa Rasolona, Rasolona, mba mandana ihany mba voyage ao Madagasikara. Andana mba makany hoe capitale mondiale ny vanille Sambava. Fa vao midina kely miala eo Sambava ianao. Donc atao hoe Sambava 2 na Sambava 3 de midirana amina hôpitaly anankiray. Fa tonga ianao de mivoaka rapida be.
navesehan'olona maromaro ara ao Antananarivo mbola madio lavitra no le hôpitaly ametrahana an'ireto marary zay prêt tanindrazana aminao. Ary adininao zay Andriamatoa Hery Rasoly zay prêt tanindrazana aminao, ray rà aminao. Araky ny tenin'ny Andriamatoa Ema tsy tadidiko izy teo, tsy Joshua izy teo. Iray ratsika ozy izy ary tsisy foko zany eto. Ino moa laviko iny a? Fa ny marina malagasy ray tsika fa tsisy hoe malagasy premier jaune, second jaune, troisième jaune. Miditra am'le hôpitaly ianao a rapide be anao de mivoaka ao. Mba mandana ny voyage de mba jereo le malagasy prêt tanindrazana aminao de hitanao tsara ny zavatra mitranga. Mandeha amin'iny lalamazanga iny ianao misy mpivarotra mahabibo amin'iny, mahabibo grillé. Mba fantatrao ohatrinona ny vidin'ny kilao am'zany? Mba fantatrao ohatrinona ny vidin'zany? Arahanao le olona aveo mipetraka. Na ianao io ara raha mividy an'zany manambaka ianao. Satria ny kilao an'ireny internationalement lafo be. Finona ny zavatra mitranga? Ambakain'ny sinoa, ambakain'ny karana, ary ambakain'ny borzany de mipetraka amin'ny le fanjakana mitazana fotsiny. C'est pas mon problème ça ozy izy Andriamatoa Tsay. Tsy problemako zany. Mivarotra trondro le olona ireny, trondro tsara be, fanaoko mihitsy mividy, de andrahoana tonga amin'ny Majanga. Fa rehefa rahanao le olona any am'le tranon'akondro, ravin'akondro ihany izy, misy fiantsoana azy moa, no mipetraka. Izany hoe misy eny e, fa nao Antananarivo ary ane tonga de efa hitanao le fiavahany. De tena mino ve ianao fa atao madinika sy sotry. Dia tsy azo amboarina mihitsy. Eny amin'ny faritra Ambohimanarina ary ambadimbadika ary Anananariary de tsy azo amboarina mihitsy. Ka atao fotodrafitrasa hoe prioritaire. Ny ao ara-tsy vitaka ny IEM ny dedavitra ka ho apetraka. Satria malagasy tsy atahorana no mipetraka amin'ireny le atao madinika isotro ireny rehefa hitolona ka metraka fitondrana hoy tranondrapaka. Azafady merci Rabe Mananjara. Ametraka fitondrana de atsoina le faritra ivo. Atsoiny Rosy, atsoiny Norbert hoe karakarao ny olona, tia vola, tia budget. Allez voir. Tonga ny cyclone ozy nge Alfidy, fitopolo isan-jato ny tranon'ny malagasy potika. Raikitra ny akisambotra ny col blanc. Jereo reto malagasy mpanao volamena. Araky ny tenin'le rangahy nga tsy resaka volamena androany. Hafa aloha ny ordre du jour androany. Tsy nananana hantra mihitsy satria zanaky ny faritra. Za nefa miteny anareo. Miteny anareo. Ny tena gros sy ny grand ao ambadiky fanaovana opération volamena io dia karana sy malagasy. Karana sy malagasy. Avao afovoatany. Fa le zanaky ny faritra noho ny tsy fisian'ny asa, noho ny faritra atsimo tratran'ny kere, donc tsisy asa, de maka risika le zanaky ny faritra. Teranga, tiranga occasion tia, de rehefa tratra de tratra. De zay tratra de tsisy antra, tonga de midoboka ny an-tsefa. Da tsy miteny hoe d'accord amin'ny zavatra ataondreo lahy, au contraire.
Satria rehefa lasa matanjaka indray le rony, lasa puissant le rony amin'izao fotoan'izao, dia lasa tafiditra ao anatin'le malagasy atahorana. Oy, rehefa matanjaka amin'ny mpanao afera be, dia tafiditra ao anatin'le malagasy atahorana. Dia misy considération. Dia ny polisy mihitsy no mametraka an'izay. Oy, rara tena teneniko aminareo, rara ny kahandro madame Raisa reny, hoe iny avoaka tonga dia mivoaka eo ny sariny. Fa maninona le resaka hoe Florence hatramin'izao? Tondran'le vola. Anonganam-panjakana mbola tsy mivoaka ny sariny. Dia nareo ve tsika malagasy hoe dia mieritreritra fa tsy fantatry ny mpanao ankety, tsy fantatry ny fitondram-panjakana. Azafady aminao ara solona fa ianao tsy mivoyage noho izany ianao. Tsy mivoyage noho izany ianao raha mbola eto Madagasikara. Ka ianao ny andeha hiteny ahy hoe za mahita maso fa tsy tantarana toa anao. Tena hita maso ny ahy. Mialako tsiny aminao. Raha resaka Allemagne ianao, Rwanda sy ny karazan'izany fantatro izany. Haiko ary mety ho haiko lavitra noho ny hainao. Aza mijesy teo ianao. Ndana aloha midina any Sambava. Dia mba jereo ny malagasy mpiray tanindrazana aminao. Dia rehefa miala voana vao tonga saina hoe hoy le aza. Rehefa hitanao izany hoe Sambava 2 na Sambava 3 tereniko izany miala 50 km amin'ny Sambava fotsiny ianao dia efa hitanao izany. Rehefa hitanao izany hoe any amin'ny faritra atsimo na vilany andrahoana sakafo ara tsisy. Mba azonao eritreretiny izany. Na vilany andrahoana sakafo ara tsisy. Masaka indray ty sakafo tsotro tsisy. Ny foty zazakely raketa no hanina maraina. Noana ny atoandro raketa no hanina. Rara ho ary an'le hoe iny fa mivoaka ery ananiny ery. Ianareo ve dia mieritreritra ho aho hoe tsy fantatry ny malagasy? Non, tsy fantatry ny mpitondra fanjakana. Le hoe Florence nitondra an'le vola anonganam-panjakana. Maninona tsy mivoaka ny sariny? Ianao ve dia tsy malala misy anaran'olona voatonontonona tao, vehivavy anankitelo. Hitanareo na izara tafiditra ao anatin'le malagasy matahotra. Anonona ny anaran'ireo borizany vavy ireo. Afantaranareo hoe lalipaka le fanavakavahana ao anatin'le firenena malagasy. Matahotra anonona ny anarany satria sao dia tratran'ny reprezay. Fa jereo tsara ny dossier misy anaran'olona vehivavy anankitelo voatonona any. Dossier ny Apollo 21. Reto mimpanelanelana tao. Fa tsy mivoaka. Tsy avoaka amin'ny fitsarana. Hoe rechercheur matoty Florence. Rechercheur eto. Satria ty misy olona potehana. Tsy avoaka ny aina aman-jery hoe le rangaty ny tompona ndraikitra amin'ny fanotofana ny tany ka mahatonga ny izao tany rehetra ny ankabeazan'ny tany toerana ao Antananarivo dibo-drano. Tsisy mamoaka. Omerta automatique. Zay no mahatonga an'izy hoe misy mafia ary tena misy mafia mipetraka ao Madagasikara. Bonjour Mamtino. Misy zany ary tsy azonao laviny zany ninona teneninao. Misy ny omerta ary misy ny mafia zay tsy azonao atao ny violena io. Ahoana izy Andriamatoa Serge Zafimaovo vao niteny an'iny 2 millions de tonnes iny
vao niteny an'iny volamena 2 taonina iny Andriamatoa hery laza imbiky de teo niraisina vita satria mikitikitika an'ireto ilay malagasy atahorana tsisy atahoran'ny olona ny fitondram-panjakana Ritsay sy ny tropony an'izany atao hoe imbiky hery laza zany tsisy satria teknisianina izy teknisianina fa tsy mpanao politika donc tsisy dikany en plus zanaky mifaritra tsy mpandeho pika vita impiry ny olona mimenomenina teto manontany ny olona zany nakaiza amin'ny fond routier 200 milliards mivoaka ny scandale Lalatina Rakotondrazafy Andrany Tongarivo opa amin'ny telefôny na ninona sy ny karaha ohatrany tsy naheno hoe vous êtes invité à déposer votre démission ohatrany tsy naheno zany hoe akoatran'ny fahantrahan'le malagasy zany tompoko de mbola hiaran'ny fanavakavahana koa izy ireo averiko akoatran'ny fahantrana mahazo an'le malagasy de mbola hiaran'ny fanavakavahana koa izy ireo il faut en parler ve il ne faut pas en parler parce que tsy mampandroso zany samy mandinika sy mieritreritra fa za aloha de teneniko satria sarotra amiko ny andeha hanavaka ny mpiray tanindrazana amiko zany raha mivoaka amin'ny Madagasikara tsisy hiteny mihitsy hoe fotoritra non iny fa navazaha ny le mpitondra Razafy vazaha koa ahoana moa izy le zanako zay ça aussi j'ai choisi de parler de Madagascar à mon exposé parce qu'avant tout, avant d'être français, je suis malgache et je suis fier de parler de mon pays aussi. C'est les petits quoi, j'avais un nom, Madame Razaf, Monsieur Razaf, tout. Je suis fier de mon pays. Karatim desaka ny zavatra makarary manindrona ao anatin'ny firenena anao izy andray ny resaka aminao zany ouais soyons responsables et être à la hauteur de nos ambitions sinon de notre ambition respective autrement c'est pas la peine tsy ho lasa mihitsy tsika efa hiraray alohan'ny hidirana am'le resaka circonstance tsy hay toboka là oui mon amour Zararana roanay avelao amizay fatapakely sa Umetsudrano izay fahita masoray makizay Hoavy anao mangalaka anao Vononao aty anaty anao Zay salasala koa anatreany iray Pilazako amizao Ny hoany ataoko aminao Ny fitiavako anao Manakizay Miangavy aho No ny tananao Vononao aty anaty anao
panao, itiny fokome koresanjakao. Tulunao akene sanasanao, itukatrano zao kilalao vadiko. Tiako anao malalako, say salasalako fanjarako. Tulunany tianao, mandraky izay dory. Aminao anoanifo, say tady ahona afakoala. Mandraky izay tokoa, ny fitiavasika roa. Androana ikely, ilaza aminao, tsy isalasala fa angatakanao. Ampiakatranao, mivady andefo mandry. Enao le safidiko tao anatiny maro. Enao le tsy vaniala ninirina nandalo. Maro ny sedra, betsaka ny antsy. Fa niaraka miafy sika te miarana resy. Enao le medika ho mpanjakany foko. Ao anaty mino, akanjo, fotsy, madio, tsy misy pedra. Mano mesako anao, androany, niperaka ray, somarika ny fitiavako anao, aty, tikanao. Rapetoko any sara, fahasalambaly ny voly. Fanao rerareky, ho tena tiako eto antany. Ao sa isalasala, ivavatrany eo de hiroso. Ny antatakanao, ny antatafantiagasanao ny voly. Efa ela ihany izay ankiaro naniriko ampiakasanao. Mikarazeko lafalena ny fosy fa tonga ihany fotoana niriko. Tokatrano lafo sy ny toloko na misy olana zambola iafiko. Mampanantena sambara nandroika na fifalena sy fiavanam-po. Failena sy tiromeko apelako aby miandikena taloha. Tiako anao malalako, say salasalako fanjarako. Tulunany tianao, mandraky izay dory. Aminao, babonao anoanifo, say tady ahona afako anao. Mandraky izay tokoa, ny fitiavasika roa hatramin'izay. Tiako anao malalako, say salasalako fanjarako. Tulunany tianao, mandraky izay dory. Aminao, babonao anoanifo, say tady ahona afako anao. Mandraky izay tokoa, ny fitiavasika roa hatramin'izay. Hoe tena maro ny fitenin'ny ôly ity, hoe na ny pôlisy moa sy ny gendarme no voateny. Fa ny zavatra mitrangany hoe ny any amin'ny Bianco koa raha misy olona azo antsoina, misy olona tsy azo antsoina. Any amin'ny Bianco zao dia misy an'izany hoe any an-tranony izy no atonony DG amin'ny Bianco. Any an-tranony convoquena izy dia tsy mety mandeha. Dia ny Bianco no manatona amin'ny se déplacer. Hoe misy zany, misy zany tompoko. Ka mahatonga anahy miteny hoe misy io fanavakavahana io fa aza miteny ianao hoe tsisy le izy. Vous parlez tout bas, moi je le dis tout haut. Je suis désolé. Iresaka momba ny Andriamatoa. Ce micro-ordinateur révolutionnaire. Iresaka momba ny Andriamatoa ny tsy haitsika Kristian. Zao ny zavatra tokony ho fantatritsika dia ny fotoana voalohany nahafantarana zany Andriamatoa tsy hay Kristian zany dia tamin'ny andron'ny Andriamatoa professeur
Albert Zafy. Piasa namana. Tamin'izany andro zany dia mbola nisy ny société d'État distributeur zany na mpanjara na mpizara na ny mpiandraikitra momba ny solitany malagasy zany tamin'izany andro zany ary monopole io tsisy nahazo mihitsy tamin'io zavatra io ny tsarababe-bahoaka zany hoe orinasa-panjakana ny Solima. Dia Andriamatoa Tsay Christian no directeur tale généraly tamin'izany andro zany. Tamin'ny andron'ny professeur Albert Zafy moa zany dia noterena ny Banque mondiale sy ny surtout ny FMI moa zany hiditra amin'ny initiative privée zany hoe ny privatisation an'ireo société d'État tamin'ny alalan'le fitenenana hoe moins d'État mais plus de privé, moins d'État mais mieux d'État. Zay le izy ny filaza azy tamin'izany moins d'État mais mieux d'État. Zany hoe ahena zany ny intervention na ny participation en État ny fanjakana ao anatin'ny sehatry ny économique. Ka efa nanomboka niditra tsikelikely tany amin'ny privatisation ny fitondram-panjakana malagasy tamin'izany ary tafiditra tao anatin'izany ny Solima. Efa nisy ny volabe nandehandeha sy ny karazany zany tao anatin'ny tany amin'ny ministère ny budget sy ny économie tany izay Andriamatoa Rabitsitota no ministra tamin'izany. Eno tsara. Rehefa Andriamatoa Rabitsitota ministra tamin'izany dia nisy an'le antsoina hoe fonds subsaharien. Dia nanao sélection, nanao offre zany ny opérateur, offre de projet, dia nanao sélection zany ny ministère nanapa-kevitra tamin'izany. Rehefa natao ny sélection nataon'ireo olon'ireo dia 2 volana taty aoriana dia fantatra fa ty société nahazo ny volabe indrindra tao anatin'izany investissement zany dia société an-dralahy ihany. Tamin'izany fotoan'izany no nanomboka eno efa orinasa Sodiata izay mpivarotra tomobile teo Tsaralalàna no nisy azy. Voatery nanokatra ny Sodiata Andriamatoa Olo-Jaune, Rabona Olo-Jaune rehefa niady ny mpirahalahy avy tamin'ny papany ka resy ny papany izay nozakainy Andriamatoa Rabona Olo-Jaune nitrosa rehetra teo oram-baosena ny mpirahalahy ty papany dia namorona ny Sodiata izy. Ary tao anatin'izany Sodiata zany dia commercial mpivarotra tomobile, zany hoe mpinégocie tomobile commercial tao izay nirecrutena Andriamatoa Olo-Jaune, Rabona Olo-Jaune, Andriamatoa Mamy Ravatomanga. Zany hoe razoina zany ny tantara dia piasany Andriamatoa Olo-Jaune, Rabona Olo-Jaune, Andriamatoa Mamy Ravatomanga. Fa Andriamatoa Olo-Jaune, Rabona Olo-Jaune nefany tamin'ny andron'ny professeur Albert Zafy dia conseiller spécial tany amin'ny présidence mpanolotsaina manokany Andriamatoa na ny ray aman-dreny professeur Albert Zafy. Andriamatoa Seza Zafy-Mahaova moa tamin'izany no dirikaby, fa dirikaby tao fotsiny izy fa nambakain-dralahy rehefa natao ny kôty. Ary io rangahy mpanorona ny Sodiata io ilay ao ambadiky ny
Mbola tsy zany aloha le izy teo raha manandray tsory tsy zany le izy fa azavaiko fa manazava azy io dia ry zalareo zany Olo-Jaona Rabonarjona Tovinanahary Rabetsitota Bettina Bruno ministry ny mines sy ny énergie ary Andriamatoa Tsay Christian c'est directeur général ny Solima averiko Tsay Christian c'est directeur général ny Solima Bettina Bruno ministre ny énergie et des mines tato amin'ny ilany misy an'le commercial mpiasa ny Olo-Jaona Rabonarjona mamin'ny aina Ravatomanga rehefa nandeha ny octroi an'le hoe ireto orinasa ireto no mahazo vola anaovana investissement amin'le hoe fonds subsaharien dia ny Sodiata nahazo part majoritaire tao anatin'ny fonds subsaharien io azontsika japonais izy io raha tsy diso de rehefa azon-dralahy tao le vola dia teo ny voan'ny Sodiata Petro voalohany indrindra inona nataon'ny Sodiata Petro voalohany indrindra dia nomena Andriamatoa Tsay Christian any Andriamatoa any Sodiata Petro zay ny fampizarany-dralahy tao ny action sy ny participation zany hoe ry Rabetsitota zany ry Olo-Jaona ry Bettina sy ny karazany tao daholo la preuve en est rehefa nionga ny professeur Zafy dia taony nahazo taony tsy nahazo ary nefara tamin'ny fampitoriana mihitsy entre ny Rabetsitota sy Andriamatoa mamin'ny aina Ravatomanga samy mahalala an'izany daholo raha mahita taran'ny politika ekonomika na ny hoe business mitranga tamin'ny andron'ny professeur Albert Zafy satria anisan'ny olona voambaka tao anatin'izany Andriamatoa i professeur Rabetsitota mpampianatra manko izy iny ary ny tena ninona ny tady kiraro ny fanahantra tapoka mihitsy averiko ihany ninona ny tady kiraro ny fanahantra tapoka mihitsy de Andriamatoa Olo-Jaona Rabonarjona satria sady lasa ny Sodiata no lasan'olona ny zavatra rehetra tao anatin'ny le sauce be an'le fonds subsaharien iny zany ato amin'ny ilana raikitra amin'izay ary ny élection présidentielle tonga amin'ny fasafasy entre amin'ny professeur Albert Zafy mbola mandeha any zany document zany tsisy laingo zany teneniko zany fa ampatsehiviko anareo eo ampanaovana fasafasy eo navoaka ny Ratsiraka ny hoe Ratsiraka Didier zany mieritreritra hoe ity professeur Albert Zafy ity ke ka mihinana ao anatin'le Sodiata na Sodiata Petro koa zany zay zany mieritreritra Andriamatoa Ratsiraka Didier ary d'ailleurs ny opinion rehetrarehetra dia nieritreritra fa ay professeur mody maty fa mihinana ao anatin'le Sodiata izy rozy Andriamatoa Ratsiraka Didier tamin'izay ary ahoana ity société Sodiata ity tonga de niarana hitatro daholo ny olona rehetra fa taitra be professeur Albert Zafy ary tsy fantany akory le dossier tsy fantatry professeur akory le dossier tompoko kanefa izy filoham-pirenena ary tokony ho fantatrareo nefany fa Ngiatsay de neveu
pour ne pas dire hoe fianakaviana an'Andriamatoa professeur Albert Zafy. Dia mety hiteny amiko nareo hoe tsy anjarany tsay re no miteny amin'ny professeur Albert Zafy fa anjarany Betiny e. Marina zany. Kanefany amin'ny matontoany azy na hoe avany azy dia maintsy miprevenir an'le danger izy hoe tonton bako avin'ny dralany marché Solima e, fa lasa andrala daholo ny transport ny produit miala avy any Tamatavy dia makany amin'ny dépôt ny Solima eran'ny Madagasikara. Vola be io professeur amina miliara maromaro par mois. Fa tsy nanao an'izay tsay. Satria mystère. Mihinana ao anatin'ilay izy hoe tsay. Sa ahoana dia mamaly any an-tsainareo nareo. Fa faniny professeur ary izay zavatra izay no nandrisany naparesy amin'ny professeur satria ny antony dia izao. Raha au courant professeur dia namaly dia confirmé zany fa mihinana tsy misaosy ao anatin'ilay izy professeur. Dia nefa ny professeur tsy nalala ininona ary tena tseny ilay izy dia tratran'ny miarinaka zany professeur ary tena grave dia zao hoe ianao hoe filoham-pirenena dia zavatra ngeda be ohatran'izany dia tsy araka ao. Tsy araka ao hoe misy zavatra mihodina aty ary ilay izy tsy vola kely fa vola be. Vola be efa amina million de dollars ny azony dala tany amin'ny fonds subsaharien ary amina miliara miditra amin'io isam-bolana satria monopole de fait niaraka tamin'ny Leong moa efa taty aoriana angamba raha tsy diso ny fitaterana solika ho an'ny Solima miala avy any Tamatavy zaraina aterina aty amin'ny dépôt ary mifampizara eran'ny Madagasikara. Savolaina anao vao tafiditra tamin'izany marché zany tamin'izany. Inona ny tiaka ambara amin'izany? Andriamatoa Andriabatsielona. Izay le atao hoe tsay. Tontoany azy, dadatoany azy, tsy nalala akory avereny jirena le fasafasa Ratsiraka Didier sy professeur Albert Zafy. Ary raha ohatra ianao tsy mahatoky anahy dia anontaniao Serge Zafy-Mahova hoe marina ve zany? Serge Zafy-Mahova mety nieritreritra fa hoe au courant professeur. Za aloha tsy mihina hoe ninona natao anatin'io opération Serge satria ohatran'ny toa tsy hitako hoe niova be ahoana amin'ny fiainan'ny Serge fa ny zavatra hitako rehefa voaroaka tao amin'ny Solima tsay ohatran'ny tsy nampiova amin'ny fiainany akory, ohatran'ny tsy nampiotsina azy akory, ohatran'ny nalala limite raha tsy nondrara iny akory. Dia izay zany le atao hoe tsay. Mahalay malatsaka. Ozy le malagasy zay mandevina inona tsalaka moa izy. Tsy hainao tsy araka ao le zavatra miainga ao. Ary raha hieritseritra Andriamatoa Andry Rajoelina izy patron an-tsay, il se gourre complètement et il va regretter vraiment profondément. Mais ce sera trop tard. Teo professeur vao tonga saina hoe fadihan-dralahy ary namadika ry zalahy. Nakarary azy zay zavatra zay. Tena teneniko anareo fa tena nakarary azy zay zavatra zay. Mety enina Betina ve? Bruno, ny tsay Kristian zay fianakaviana tsy mba nilaza nahako an'izany akory. Misy afiera be ohatran'izany. Io ny ilazako anao Andriamatoa Andry Rajoelina. Tsy laza aminao mihitsy tsay hoe izay sy lalatiana ny namoaka ny dossier-ny ny autorisena moana ny dossier ny biby ka anapotehana azy ary anapotehana ny tinokako izay olonao. Azafady. Tsy lazanao an'izany izy. Rehefa tonga teo amin'ny fitondrana Andriamatoa Ratsiraka dia fantatra zany ny qualité-ny Ngiatsay. Eo ohatran'izao ty bandy. Tena moa
niaraka nytolona ary niezaka amierina any Andriamatora Tsiraka Didier teo amin'ny fitondràna. Nanomboka ny 93 jusqu'à hatramin'ny 97 zany combat zany. Tao anatin'izany ny tenako. Ka rehefa tonga teo, tsy maintsy misy ny fanarahana hoe ty kosa monsieur le président, satria tena mba atao anatin'le dispositif principal ny tenako tamin'ny namerenana anazy zany dia nangataka mihitsy hoe ireto kosa ty secteur ty mba hanahy. Dia raha manontany ahako nareo hoe fa ahoana ny nahafantaranao an'izany, dia izay no ahafantarako azy izay azavaiko aminareo zao. Zao an. Rehefa tonga teo amin'ny fitondrana Andriamatora Tsiraka Didier, dia nomena daholo ny minisitra rehetra sy ny karazany. Rasoza Sarla, mbola velona izy, no ministry ny mines sy ny énergie tamin'izany. Zany hoe sous-tutelle zany Andriamatora Tsay Christian. Jerena nefany, rehefa nijerena zany le fond de dossier momba n'ity le fonds subsaharien dia zavatra be dehibe tsy mazava tao anatiny. Fa bon, à l'époque moa zany tsy mbola nieritreritra scandale loatra, fa ny zavatra natao dia noconvoquena ary mifanaraka tany amin'ny primature tany hoe misy malagasy atahorana rehefa manomboka tonga Kalabe. Zareo zany izay tsy aloatra lazaina satria tsy izay le sujet eto. Tao anatin'izany combat zany, tsy tononoko fa mety tonga dia ho fantatry le olo ho teneniko eto dia nilaza mihitsy hoe zao nilazaiko an'i Lary Fleury. Zany Ratsiraka zany ohatran'izao amiko, zanaka Ratsiraka akamako ohatran'izao izy. Tsy ho vitan'lahy mihitsy zany hoe ametraka amin'ny Marcel Bernard ho DG Insulina. Eo tokotanin'ny Avoloza no miresaka an'izany le 26 juin. Tonga dia tonga avy any le raha namana io, tonga dia niagresseny. Nataony hoeniny rehetrarehetra mihitsy. Ary tsy fantany nefany, tsy fantatry io raha namana io fa io izay teniny izay no nahafa-baraka azy teo masom-bahoaka satria tsy ampiray volana akory dia nasoriny Andriamatora Tsiraka Ngiatsay Christian dia napetrany Bia Marcel Bernard. Azavaiko ny zavatra nitranga teo anelanelan'izany. Secret d'État ty lazaiko anareo ty fa tsara ianareo tanora, indrindrindrindra ianao Andra Dieulle alalana azy satria ny antony dia zao, sahirana ianao mandroaka an'le olona satria voafaritra ianao. Tonga dia lazaiko anao ny fitondram-panjakana tompoko dia jamais diso. Ianao ny filoham-pirenena, ianao no manapaka. Rehefa mimenomenona izy mitabatabana amin'ny opposition any, raisiny andraikitra, anjaranao no misambotra mba tsy mampisambotra azy. Anisan'ny olana be dehibe anankiray dia hoe ahoana ny fomba androahana azy. Dia nisy zavatra natao satria efa tanana zatra mitsotra dia nijoboka tao Ngiatsay voafandrika dia tsy ho lazaiko. Ialako tsiny ifonako aminareo. Nijoboka tao izy dia moramora ho an'ny Ray aman-dreny Ratsiraka no nanisaka anazy avy eo. Satria le mise en confiance tsy maintsy napetraka hoe matoky anao aza matahotra ianao fa tsy asoroko sy ny karazany sy ny karazany. Dia izay le teniny Andriamatora, le olona nitabataba tamiko le teo tokotanin'ny Avoloa andro 26 juin izay, teo akaiky teo Andriamatora Marcel Bernard. Izy tsy malala akory amin'io hoe matoa reto olona reto teo tokotanin'ny Avoloa, misy dikany ihany koa. Fa nitabataba le raha namana io tsy ho vita. Bernard, tu rêves, tu pourras jamais être
le directeur général de la Solima. Niditra tao anatin'ny piège et en plein dedans, tandevana Andriamatoa Ratsiraka Didier, Andriamatoa Tsay Christian, anka satria tanana efa zatra mitsotra ho aho. Za tsy miteny hoe nangalatra izy, na hoe tsy nangalatra izy. Fanjaranareo mieritreritra. Tafiditra tao anatin'ny piège. Dia nahisaka amin'izay. Anisany nanao an'izany avec humilité tokoa. Izany schéma na plan izany, ary nicréena ny argumentaire, nanaovana izany ny tenako. Izany hoe raha androany ianao zany Monsieur Tsay, Andriamatoa Tsay hiresaka amiko, dia tadidio fa manana avance be dia be au moins tany amin'ny taona 98 sa 97 alohanao a. Fantatro tsara ianao tompoko. Fantako tsara ianao. Ary zay tsy fantatrao. Anontany le akamanao mpiara-panao baskety aminao iny fa zay ny teneniny tamiko. Teo an-tokotanin'ny avoloha tompoko. Fa vita le izy, zay no nahitako an'le namanao iny farany. Za raha moa gaga tsy eo akaikinao akory izy. Izany hoe lazaiko aminao Andriamatoa Andry Rajoelina, tokony tsy hisy dikany aminao tompoko no anisaka an'izany Tsay izany no ny intérêt suprême de la nation. Fa za miteny aminao fa mipatitaka tsy moramora io fa rehefa isolé seul eo anao. Zao ianao vao tonga saina hoe tia le lazainy Fleury ary marina le izy. Eo anao ny tonga saina. Eo anao ny tonga saina amin'izay. Tadidio fa na ny tonton aza tsy nalala akory. Zay président. Zao ianao raha lazaiko Andriamatoa Andry Rajoelina. Fantatrao ve fa société anankiray ihany, orinasa anankiray ihany no manjakazaka ny lakaka. Teo manko, nanontany aho manko hoe inona ny tena rôle Andriamatoa Marc Suzana tamin'iny imbiky get iny. Izy le raha namana nanao n'le enregistrement amin'le resaka Sri Lankais. Rehefa natao ny fanadihadiana, za tsy miteny hoe Marc nakan'le izy a. Rehefa natao ny fanadihadiana dia il y a 2 milliards. Il y a une somme de 2 milliards. De 2 milliards. Tiako na francs na ariary. Qui sont déclarés perdus et qui ne sont pas arrivés à bon port. Il y a une somme de 2 milliards une somme donc qui est perdue et qui n'était pas arrivée à bon port. Petraka amin'ny fanontaniana, opérateur minier Andriamatoa Marc Suzana. Inona ny rôle an'izany teo anelanelany Andriamatoa Premier ministre? Ka zao hoe alohany nanaovana an'ireny zavatra ireny hoe avoakako ty. Za no miteny ao anatiny ty. Zaho amin'ny chambre à coucher ny mienregistré an'ity. Dika zany ny olona mitelefona. Dika zany ny olona mienregistré an'io. Olona intime amiko. Ary le olona intime zay miaraka amiko mahasahy mamoaka an'le izy. Dia ianao ve dia anaonao fotsiny amin'izany raha tsy matanjaka amin'ny prothèse tibia. Dia rehefa atao le par extrapolation amin'le logique an'le zavatra, logique de la chose, on voit tout de suite que il y a une main forte qui s'appuie, qui sert d'appui dans l'histoire, qui sert de soutien dans l'histoire. Autrement, tsy nanao an'ireny ary tsy mivoaka ireny enregistrement ireny. Monsieur le Président, Andry Rajoelina,
raha miantso anao hoe président, zao teneniko anao. Androany imbiky, rapitso, tianoka, raha fakapitso, enao. Tadija tiako zay, raha fakapitso, enao. Satria mety ho leo ihany koa rehetra ekipanao hoe zato anao tao monsieur mafy be, nefa finalement colonie ana bandy anankiray. Maintenant, il faut que vous gonflez votre torse et nous montrez combien vous êtes puissant. Autrement, on va voir et on va observer un flemmard. Vous ne serez qu'un flemmard pour vos amis, pour vos copains, pour vos soutiens politiques. Pas seulement. Mais il y a une femme aussi, la latine Rakotondrazaf, et un autre. Niad, Adriana Narvel, Fayefat, sur le PDS, les maires. Manana olona matanjaka anao, manana olona mahery ianao, manana olona manana maizy azy anao nanodidina anao tamin'ny andron'ny transition. Dia zao ve anao ny ambakaina olona ohatran'ireo? Attention mon ami, vous dites pasteur Mayol, non? Attention mon ami, hein? Et non montsy namako zany satria zaza mitezena totrony hoe attention fils, hein? Any le izy. Ratsika hiaino amin'ny tiro ty, hein? Sy antoka ilay dia hidirantsika dia manerika le banina hoa le amina. Tsy vambaiko ozy izy liana. Man'ny olona mahay teny paritra dia hainy ny dikan'izany. Hoe vamba. Dikan'izany tratra. Zao a, zany zavatra teneniko zany. Tsy miainga avy amin'ny hoe mystère na hoe zavatra foronina. Mbola velona Andriamatoa Marcel Bernard. Niaina tsara ny epopée, ny étape rehetrarehetra tao anatin'izany zavatra zany izy. Ary fantany tsara ny zavatra nitranga tamin'izany. Azonareo anontaniana izy. Marina re zany zavatra nitantaraina Andriamatoa Fleury Rakotomalala zany. Tao anatin'ny dispositif na ny sahana ny tsay tokoko, ny tenako, donc fantatro tsara hoe iza tsay Kristian. Dream za kamisi mandalo fa ataoko saritsay. Hey, vadiana tsikaretsiky kurava. Sady za tsy tele wana. Kombo misy fanadrana taonao aminakay. Zaho tsy miale. Kabary jiaby nambaran'ny jirany. Hoe hitareo anao kosta amin'ny sisinany. Chimpenza, chimpenza. Haiko resadesakolo mafia. Nambarako andreo merci tata. Ni volako amindreo mazava tsara. Kombo tsy tany masoko zaho tsy mino. Fitiavako anao, matotsy vambaiko. Mampilaminy fotsy ampijaly saiko. Fitiavako anao, matotsy vambaiko. Tsy vambaiko anao, satria anao mbola tia. Tsy fitiavana fifanajana zava-dehibe. Fa hainao ny tokony atao, anao tsy zaza fa olobe. Tantarara tsy zay ny fafao, fomba raha tsy zay ny alao. Ataovy manampy anao zaho. Fitiavako anao, matotsy vambaiko. Mampilaminy fotsy ampijaly saiko. Fitiavako anao, matotsy vambaiko. Tsy vambaiko anao, satria anao mbola tia. Tsy vambaiko. Tsy vambaiko. Tsy vambaiko. Tsy vambaiko. Fitiavako anao, matotsy vambaiko.
Ia, eny ry tompoko mijery ny ora eto dia mahatratra 1h47. Iarako tsiny satria mba alahady ihany koa ny andro, tsy maintsy mba miaraka amin'ny fianakaviana ny tena. Fa hotohizantsika talata le resaka Cour des comptes izay mariaka eto fa ny source dia ny ministèren'ny justisy fa tsy source hafahafa tany ambadika tany. Ka dia hifonako tanteraka amintsika mianakavy satria na lasalasa lavitra ihany tsika 1h47 zany. Ka raha mbola resaka an'ity Cour des ino izy teo raport'ny navoakan'izareo ty dia adiny indray ty farafahakeliny ka ho bedin'ny madama eto indray aho. Nareo fa tsy maintsy hajaina ihany koa ny vehivavy anatin'ny tokantrano satria ireny no andray manjaka antsika. Hifonana re tompoko fa dia mandram-peona Daoly samby tanin'Andriamanitra ampianaro JMMC. Isn't